Salamo fahinina amby zato andininy fa efatra. Jehovah, tsarovy aho araka ny fankasitranao ny olonao, fangio aho amin'ny famonjenao. Atao amin'ny salamo fahavalopolotsika, ny andininy efatra amby folo, andininy dimy amby folo. Ry Andriamanitra ny maro mingavy anao zahay, iverena tsinjovy avy any an-danitra sy jereo, ka fangio ity voaloboka ity, sy ny voaloboka izay nambolen'ny tananao ankavanana, ary ny rantsana izay nampaherezina ho anao. Vavakitsika. Tompo, sotranao zay amin'ity tolakandro ity, meno fotoana andraisana ny teninao, hiatrika ny latabatra masina zahay rehefa aveo, mino afa fitahina nampy fitahina, fahasoavana nampy fahasoavana. Amin'ny anaranao Jesosy eo no anaovanay izany vavaka izany, dia omenao anjarany ny tsirairay avy. Sotra Tompo. Amen. Mialohan'ny anohizany ray aman-drenitsika filohan'ny fikambanana ny fiatrehana ny latabatra masina sy ny fitarihana ho amin'izany dia andray hafatra fohifohitsika. Na izany aza nefa manasanao mba hifantoka tsara dia mba hiaino tsara, mba ho azonao izay zavatra tiana ho ampitaina amin'ity hariva ity. Fangatahan'ny mpanao salamo antombavaka izay nataony dia ny hoe vangio aho. Toy izany koa ilay voalaza amin'ny salamo fahavalopolo hoe ity voaloboka ity, sy azo adika koa hoe ity fiangonana ity, vangio tsinjovy jereo. Dia tena nivavaka izy. Tongetsika amin'ity faharoan'ny volana marsa ity, andehantsika iombo-po, iray saina, ary angataka sy angavy, aniry sy andrandra, zany hoe Andriamanitra mamangy izany. Tena ilaiko izany, tena mila an'izany aho isan'andro isan'andro, mandrakariva mandrakariva. Ianao io koa tena lazaiko aminao mihitsy fa tena ilainao izany. Ilainy ny fiainanao, ilainy ny fanompoana ho an'Andriamanitra, ilainy ny asa mandraranao, ilainy ny ankohonanao, ilainy ny tokantranonao, ilainy ny fahasalamanao, ilainy ny asa fivelomana, ilainy ny fianaranao mihitsy zany hoe Andriamanitra mamangy izany. Haleluya! Misy zavatra vitsivitsy izay resahantsika ny amin'ny hoe mazava-dehibe ny famangin'Andriamanitra. Efa natsipitsipy sy somary nozaraina tamin'ny ireo izay tonga ny fatianina teto ihany izy ity, saingy nataon'ny tompo mavesatra atao anatin'ny foa mba ho zaraina amintsika rehetra izay tonga eto, ary resy lahatra mihitsy aho hoe tena tian'Andriamanitra ho tahina ny tsirairay avy. Eksodosy toko fahatelo andininy fahaenina amby folo, Eksodosy toko fahaefatra andininy raika amby telopolo. Dia
miresaka toy izao ireo andininy anankiroa ireo. Toko fahatelo andiny 4 amin'ny anaran'i Jesosy. Mandehana dia angoniny lolon'ny Israely ka lazao aminy hoe efa niseho tamiko Jehovah Andriamanitry ny razanareo dia Andriamanitry Abrahama sy Isaka ary Jakoba ka nanao hoe efa namangy anareo tokoa aho ka nahita ny anaovana anareo aty Egipta. Toko faefatra andiny 1:30. Dia nino ny olona rehefa reny fa Jehovah efa namangy zanak'Israely kefa nitsinjo ny fahoriany dia nanondrika ny lohan'izy ka nivavaka. Andriamanitra namangy ny zanak'Israely tao anatin'ny fotoana nanandevozana azy ireo. Nisy fampahoriana, nisy zavatra tena niaretana be dehibe tao anatin'izany. Kapoka, Yesu, latsa, famingavingana ary fisasarana tsy andraisaka rama. Mafy zany, saingy izao ny nafinaritra tao amin'izany fotoana sy toerana zany no namangin'Andriamanitra ireo olona ireo. Dia hoy ny Baiboly, Andriamanitra efa nitsinjo ny fahoriany ary Andriamanitra mahita ny anaovana azy. Rehefa mamangy Andriamanitra, tsy njovony ianao eo amin'ny toerana misy ianao, ao amin'ny fotoana andalovanao ady, mihevitra anao izy, tsy manamaivana ny zavatra miatra aminao, tena mikomprendre anao mihitsy izy. Engany amin'ity hariva ity, amangy anao izy dia ho fantatrao fa kay eo ampiatrena ny adinao sy ny olanao rehetra misy Andriamanitra mijery anao. Rota toko voalohany andininy 10. Zao ny resahan'ity andininy anankiray ity amin'ny anaran'i Jesosy. Rota toko voalohany andininy 9. Dia niainga izy sy nivonantony vavy ka nody avy tany amin'ny tany Moaba, fefa reny tany amin'ny tany Moaba fa novanginy Jehovah ny olony ka nomeny hanina. Famangin'Andriamanitra ny tanin'ny Israely indray. Zavatra nisy olana no nielanty ankonana iray ity tao amin'ny taniny. Dia lasa izy ireo nakany amin'ny tany Moaba. Loza nefa niandry azy tany, maty ny ray mpianakaviana. Tsy ela maty koa ny zanaka amin'ny rahalahy zay mba niandry ny ankinana ary ho avy antenaina tao amin'io ankonana io. Nampalahelo raha vehivavy, onjokonjony samy rery sisy, sofa mba nisy vinato vavy izay tsy nanary, tsy niataka. Fa tamin'ity fotoana iray ity, ny zavatra nisy reny fa namangy ny tanin'ny Andriamanitra. Inona no akon'le famangin'Andriamanitra? Novan'Andriamanitra le olana lay mosary dia niala, dia tonga nisy hanina indray tao amin'ny taniny. Riavana, rehefa mamangy Andriamanitra, mivaha ny olana rehetra. Rehefa namangy Andriamanitra, mivaha ny olana. Misy olana eo amin'ny fiainan'ny rahalahy eto amin'ity toerana ity, misy olana eo amin'ny fiainan'ny anabavy tonga eto amin'ity toerana ity, mety mavesatra, mety lehibe, mety goavana. Zany efa miteny aminao androany, raha mba manaiky ianao vangin'Andriamanitra androany, iva androany zany olanao zany. Amen. Amen. Olana 10 taona, olana 20 taona, olana 5 taona, olana 20 taona, tsy mampaninona zay taonany, tsy mampaninona zay abeny, tsy mampaninona zay lanjany, fa ny fantatro fotsiny androany, raha velanao amangy anao Andriamanitra, ody miaraka amin'ny vahaolana ianao amin'ity hariva ity.
Amen, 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 amen. Atao amin'ny salamo 5:7 andeha vakitsika avy hatrany amin'ny anaran'i Jesosy zay voarakitra atao amin'ny tenin'Andriamanitra. Salamo 5:7 mamangy ny tany ianao, manondraka azy, mampavokatra be azy ianao amin'ny onin'Andriamanitra zay feno rano, mamboatra varim-bazaha ho azy ianao rehefa avy nanomana ny tany, mampidrano ny tany voasy ianao ka mampiravina azy, ranorana mivatravatra no andeha manao azy, mita ny fitsimoany ianao. Rehefa Andriamanitra mamangy ny tany, hoy ny soratra masina eto, mampavokatra, lasa vokatra, vokatra. Engany mba ho taom-pahavokarana ho antsika ty 2025 ty, eo amin'ny asan'Andriamanitra, eo amin'ny fiaina tokantrano tsirairay avy, eo amin'ny asa fivelomana, eo amin'ny fianaranao, eo amin'ny projenao, eo amin'ny maisy anao rehetra, isy fahavokarana, fahavokarana, fahavokarana. Zay voafafinao rehetra dia hitsimoka ane zany ka haniry dia mo. Amen amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Anao evangelisation rahalahy, ataona fanahy be dia be ho an'i Jesosy enenao. Zay programa rehetra, hetsika rehetra, aktivité rehetra amin'ity taona ity, isy fahavokarana ane satria amangy Andriamanitra, amangy Andriamanitra. Miainga atao amin'ny fohy be akoron-drano, pakany amin'ny zanam-piangonana, quartier sy ny section madinika rehetra, isy famanginane, isy famanginane. Dia hitombony isam-pino soparany, anaovany etraketaka, anaovany sotasota, very e, maratra hony e, misy an'izao ny e, misy tahaka an'izao ny e. Fa maninona misy an'ireny zavatra ireny? Satria tsy ampy le famangin'Andriamanitra, na tsy misy mihitsy azy. Tsy mahagaga, tafiditra tamin'ny fahavalo, dia afaka nanao zay tiany atao, afaka nandrava zay tiany horavany. Fa androany mampianatra antsika ny soratra masina fa ny famangin'Andriamanitra dia afaka miaro atsika, afaka mitahiry atsika, isy fiarovana manokana anenao manomboka androany. Tsisy mpangaro-paosy ambinina amin'ny fanasa ratsy eo amin'ny fiainanao, tsisy mpamaky trano ho tafiditra ao amin'ny finenanao, tsisy mpandroba afaka anao sotasota sy etraketraka eo amin'ny fiainanao, amin'ny anaran'i Jesosy ho tanteraka izany. Amen. Sahirana ny devoly, na dia lotika teo am-pahitana ny Joba sy ny fitahiana azy azy, satria Joba mora lafanambinana tamin'izany fotoana izany. Lotika izy, tahina, ambinina, tena hafa mihitsy, tombo fananana, vita ny trano, zanaka, manama izy azy. Ataonao fa mahafaly ny devoly moa, ianao mitaingina fiarakodia tsara tarehy io, ianao mipetraka amin'io trano misy ianao ankehitriny io, ianao mandray valim-bavaka tsy tapaka io, zay no anisan'ny matezitra azy, ary zay no ampaherezana sy ampirisiana hoe samy miambina, samy miambina, samy miambina. Fa tena tsy faly izy, fa teo am-pahitana ny Joba, tsisy ninonina azy ny natao. Zany nahatonga azy ny teny tamin'Andriamanitra hoe aina fefiny ny aina, hoditra fefiny ny hoditra, ianao nge mamefy azy manodidina e. Dia izay mahatonga azy mifikitra aminao io. I Joba nivangina Andriamanitra tamin'ny maraina, vanginy amin'ny hariva, vanginy amin'ny alina, vanginy isaina.